mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanamerahantsika revako malala tratra ty alarobia fa 1 ny volana janoary ity. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny boky asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 12, asan'ny apôstôly toko 12, ny tapany 2 amin'ny 9 ka hatramin'ny 13 ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Herôda niala tany Jodia hakany Kaisaria dia nitoetra tany. Ary Herôda tezitra loatra tamin'ny Tiriana sy ny Sidoniana fa niraisaina koa ireo ka nakany aminy. Ary efa nahazo any Blasto mpitandrina ny trano fiandrianan'ny mpanjaka ho sakaizany dia nangataka fihavanana satria ny tany velona tamin'ny tanin'ny Herôda. Ary tamin'ny andro voatendry dia niakanjoakanjo mpanjakany Herôda ka nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianany dia nikabary tamin'ny vahoaka. Ary ny vahoaka ny antso hoe feon'Andriamanitra izany fa tsy an'ny olona. Ary niaraka tamin'izay dia nisy anjelin'ny tompo namely azy satria tsy nanome voninahitra n'Andriamanitra izy ka dia nohan'ny kankana ka maty. Ray masonao manamasino anay amin'ny fahamarinana ny teninao. Fahamarinana. Ity asan'ny apôstôly toko 12 ity dia mitantara ny naninjehany ny fanenjehana nahazo ny kristianina tany amin'ny taonjato voalohany. I Herôda izay Herôda daholo moa nolazana ny Herôda rehetrarehetra satria misy Herôda maromaro fa saika nataon'ny Baiboly ny Testamenta vaovao hoe Herôda avokoa izy. Izay Herôda voakasika nanenjika ny fiangonana tao amin'ny asan'ny apôstôly toko 12 dia nantsoina hoe Herôda Agripa voalohany. Io Herôda Agripa voalohany io zafikeliny Herôda lehibe io. Herôda lehibe izay nanorina ny namboatra ny tempoly faharoa Jerosalema ary Herôda lehibe ilay nalaza nafantatra nalaza be tamin'ny andron'ny tantaran'ny Joda. Fa izay Herôda voaresaka eto dia Herôda Agripa voalohany. I Herôda Agripa voalohany tsy Herôda Agripa voalohany akory no nanombo an'Jesosy tamin'ny hazo fijaliana na koa namono an'i Jaona mpanao batisa fa Herôda Antipasy. Fantatr'indray mandeha any eo amin'ny Baiboly voaton'andray mandeha any hoe Herôda Antipasy lay naman'ny Meanema izay naman'ny mpianatra Paoly niaraka tamin'ny Paoly. Herôda Antipasy iny ilay nasika namono an'i Jaona mpanao batisa, nanombo an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana, iny Herôda Antipasy. Herôda Agripa kosa dia neveu-ny zanadralahin'ny Herôda Antipasy i Herôda Agripa. I Herôda Agripa izay nanjaka teo anelalelan'ny taona 170 ka hatramin'ny taona 470 ity voaresaka amin'ny asan'ny apôstôly toko 12 ity. Matetika moa somary masitsika sy enjakenjana fitondra ny Herôda tsy de tena mitsitsy loatra tsy menatra mamono olona zahatra mandeha ho azy tamin'ny ireo mpitondra rehetra taranak'i Herôda izany. Na tamin'ny Herôda lehibe io, na tamin'ny andron'ny Herôda Antipasy io, sy voalazantsika teo nanombo an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana, na ity Herôda Agripa voalohany izay nanenjika ny fiangonana ity aty amin'ny taona 170 sika aorianan'i Kristy izao fanenjehina amin'ny vaivay nahazo ny kristianina izao. Herôda Agripa voalohany zany izao sambotra ny Petera ary nampiditra ny Petera tao am-ponja. Hitantsika amin'ny toko 12. Izy koa no nampamono any Jakôba ary dia tao anatin'izany fotoana izay nitrangy izany nefa zany nanagadrana na namatorana ny Petera tao am-pony zany no namonjen'Andriamanitra ny tompo, namonjen'Andriamanitra namonjen'ny tompo an'i Petera ka nahatonga azy
afaka atao anatin'izany fondy zany. Tezitra Herôda Agripa hitantsika am'ty toko faharoa ambin'ny folo ity, ka dia nogadrainy samborona moa zany lay mpiambina araka ny fomba fanao avy am'fotoanany antikité hoe raha ohatra ka mandositra ny gadra dia izay mpiambina azy no misolo ny gadra zay tokony nahazo azy. Raha ohatra ka tokony vonoina lay mpigadra ka nandositra de zay mpiandry azy no vonoina misolo azy. Ary dia novonoiny Herôda Antipasia Agripa lay mpiandry Andry Petera satria nakaizy Petera de Petera tsy teo dia novonoiny Herôda Agripa ro mpiambina any Petera. Fa manomboka mandiny fa 8 dia inona no nitranga nidina tany amy tanàna ny tany Kaisaria nisy lapan'ny Herôda Agripa na Agripa tao Kaisaria. Dia nidina tany zany Herôda ary rehefa nidina tany izy dia tonga nanatona azy tezitra satria moa izy tezitra tamin'ny mponina tao Tiro na tamin'ny Tiriana sy ny Sidoniana, no mponina tao Sidonia sy ny mponina tao Tiro zany de tezitra tamireo Herôda. Ary dia tezitra tamireo izy ary nanao nataontsika hoe blocus économique fanao zao moa dia fantatra mihitsy nataontsika hoe misy reny nataontsika hoe fahirana ara-toekareny reny. Ary dia nanao zany blocus économique zany koa Herôda tamin'ny mponina tao Tiro sy Sidona tamin'ny varim-bazaha zany. Dia nisy mosasy anohanana be tao Tiro sy Sidona amin'ny fotoana zay resahantsika amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa ambin'ny folo ity. De zay le teneniny io manao hoe ireo mponina tao Tiro sy Sidona de nakany Blasto ho mpanelanelana azy tamin'ny Herôda. Zay le andininy hoe rehefa nahazo ny Blasto mpitandrina ny trano fiandrianan'ny mpanjaka ho sakaizany ireo mponina tao Tiro sy Sidona zany mba hatonga hoe esorina lay blocus, dia rehefa nanelanelana zany Blasto dia tsy tezitra intsony tamin'ny mponina tao Tiro sy Sidona Herôda de niverina ny fidiran'ny vary na ny varim-bazaha tao am'lay tanàna de lamina lay tanàna. Saingy zao ity tantara ity de zao mandiny fa 180 dia tamin'ny andro voatendry dia akanjo-mpanjakana Herôda Flavius Joseph no mitantara hoe inona kay Flavius Joseph dia mpahay tantara velona tamin'ny 300 no mitantara hoe inona kay hoe inona ny dikan'ilay hoe ny akanjo-mpanjakana Herôda. Nisy fety hoy Flavius Joseph tamin'izay vanim-potoana zay raha sy diso fetin'ny amperora Claude, izay amperora Romana dia nandray azy de niombolona io fety io zany. Ary dia nanao ny akanjo-mpanjakana satria fitsingerenan'ny fety lehibe ny amperora io. Ary dia ny akanjo-mpanjakana Herôda. Tsisy ifandraisany akory io am'lay zavatra nitranga tany Tiro sy Sidona, fa toy mantsy izy am'ty andininy ity fa i Flavius Joseph no manoratra azy ao anatin'ny boky hoe tam'izay fotoana zay raha mitantaran'ny fahafatesan'ny Herôda Agripa izy de nisy fety ozy, dia tamin'ny fety io nikabary i Herôda Agripa premier zany io, de nikabary izy ary tamin'ny fotoana zay nikabariny io dia maty izy tamin'ny fomba mahatsiravina, nisy fahalovana, nisy ohatran'ny karazana lotapoka zany na zavatra ohatr'izany ity mpanjaka ity. Fa eto dia i Luka de mitantara amin'ny fomba hoe lanin'ny kankana izy, nohaniny kankana izy ka maty. De i Luka manazava eto manao hoe inona no nahafaty azy tamin'ity fomba hafahafa lanin'ny kankana ho Luka tena fahalovana mahatsiravina io tantarany Flavius Joseph azy. Fa inona no nitranga ary? Ny nitranga dia hoy Luka manao hoe nanao kabary izy. Nanao kabary izy, kabary tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Zay no natonga an'io fahalovan'io hoy nalay hoe lanin'ny kankana nalay fahalovana zany hoy Luka eto. Satria moa Luka nanoratra boky ny Asan'ny Apôstôly. Inona ny hevitra tiana ty Asan'ny Apôstôly toko faharoa ambin'ny folo zay zara mofinaina ho antsika ty ry havako. Voalohany de zao indraindray mamantrika ny fahefana.
manimba ny olona ny fahefana. Rehefa tsy hain'ny olona ny mitantana azy, rehefa maka ny toeran'ny olona Andriamanitra, maka ny toeran'Andriamanitra ny olona amin'ny fahefana de manimba ny fahefana. Io efa nytenenin'ireo filôzôfy ny taonjato mifandimtontsika manao hoe manimba ny fahefana, indrindra rehefa tsy voafehy izy. Ary Herôda Agripa voalohany dia mpanapatra fahefana, namono ireo mpiambina izay niambina any Petera, hitantsika amin'ny andininy faha 9 ary rehefa nitady azy fatratra Herôda fa tsy nahita, tsy nitady any Petera io, dia nadiny ny mpiambina ka nasainy novonoiny. Eritreritra fanapara-pahefana dia rehefa mbi am'izay fanapara-pahefana izay ny olona anankiray, hoy Luke zao, manimba, manjary simba tsy ny fiainany ihany fa simba mihitsy. Ao ambadika io tantara io ohatra ka mamaky ny tantara nosoratan'ny Flavius Joseph ianao, dia simba mihitsy lay fanjakan'ny Joda manomboka amin'io taona 420 io, dia simba lay fifandimbiasam-pahefana, simba lay fanjakana tao fanjakan'ny Joda. Zava-dehibe zany ny hoe fahaizan'ny olona mitantana ny fahefana, naka ny fahefan'Andriamanitra, tsy nametraka an'Andriamanitra ho tompon'ny fahefana. Ny fahefana dia raha ohatra ka mamaky tsara ny soratra masina tsika dia avy amin'Andriamanitra ny fahefana. Paoly dia manazava an'io ao amin'ny Romanina 12 fa ny fahefana dia fanomezan'Andriamanitra. Zavatra mahagaga ataon'Andriamanitra ka fanomezan'Andriamanitra, omen'Andriamanitra izay rehetra mpanapa-kevitra ny fahefana. Ary ny fahefana dia ampindramina ao amin'ny soratra masina, ny fahefana dia ampindramin'Andriamanitra. Zany hoe mitondra mandritry ny fotoana voafetra na manapaka mandritry ny fotoana voafetra ny olona anankiray arak'izay tian'Andriamanitra hitondrana azy. Dia anjaran'izay rehetra manapaka, zay rehetra mitondra, zay rehetra manam-pahefana na amin'ny lafiny ara-piarahamonina io na amin'ny lafiny ina na amin'ny lafiny ina, de zao anjaran'ireny olona ireny izay mitondra fahefana na manapaka fahefana ny manaja izay hoe mpindrana fahefana zay fa tsy tompo-pahefana akory. Herôda Agripa voalohany toy izao tratran'izay fakapanahan'ny fanapara-pahefana zay ka nanjary niteraka fahalovana ho azy. Fa ny faharoa de zao tsy fanapara-pahefana ihany fa hoy ny filazan'ny Lukas hoe naka ny voninahitr'Andriamanitra izy. Ireto olona izay niaino azy, niaino an'ilay kabary, ao anatin'izany ny mponina tao Tiro sy Sidona, dia tao anatiny ireo olona izay niaino an'ilay kabarin'ny mpanjaka. Lay kabarin'ny mpanjaka dia fanindraindrana tena, hoy ny filazan'ny Flavius Joseph azy, fanindraindrana tena. Ary satria moa ireto Tiro sy Sidoniana ireto vao avy no afahana tao anatin'ilay blocus économique, de izao nanjary toy ny olona mpandoka mpitehaka fotsiny any Herôda Agripa voalohany. Dia latsaka tao anatin'izany dokadoka nataony reto Tiro, mponina tao Tiro sy Sidona zany tany nandritra lay kabary Herôda, ka naka ny voninahitr'Andriamanitra, lasa mipetraka teo amin'ny toeran'Andriamanitra mihitsy izy. Tsy hoe naka ny fahefan'Andriamanitra mihitsy izy, hoy Flavius Joseph, fa tena nanandratra ny tenany ho Andriamanitra mihitsy. Ary betsaka ny olona izay hitantsika nandritry ny tantaran'ny olombelona ny hoe maka ny toeran'Andriamanitra. Ny natezitra an'Andriamanitra, natezitra an'Andriamanitra tamin'ny fanjakana Rômanina dia nanomboka tamin'ny hoe mazava ho azy Andriamanitra moa tsy nakasitraka mandrakariva ny herisetra ny Rômanina, fa izao nanomboka nisy fotoana aty amin'ny tantaran'ny fanjakana Rômanina, nisy fotoana ny amperora de natao hoe Andriamanitra. Nanomboka ataty amin'ny nandalo tamin'ry Jules César io, ry Auguste Caesar io, reny olona rehetra reny dia efa reny amperora rehetra reny de efa natao hoe Andriamanitra, natao hoe Andriamanitra, fa tsy natao fotsiny hoe amperora, tsy natao fotsiny hoe mpanjaka, fa tena natao mihitsy hoe Andriamanitra. Tsy kisendrasendra ny tenin'ny Tomasy raha miteny izy hoe
tompoko sy Andriamanitra tamin'i Jesosy, satria noterena ny olona rehetra tamin'ny andron'ny reny amperora lehibe reny anaika ny amperora romanina ho sady tompo no Andriamanitra. Ny kristianina de tsy nanaiky ny amperora romanina ho tompo sady Andriamanitra, tsy nanaiky an'izay, ary zay no natonga ny fanenjehana nanomboka aty amin'ny tony ataontsika hoe andron-dry Agripa voalohany tony. Agripa voalohany moa tsy mpanjaka romanina akory fa mpanjaka Herode Agripa de mpanjaka Jiosy fa napetraky ny romanina hitondra, ary dia tsy nanaiky an'izany ny kristianina. Kristianina zany tsy nanaiky mihitsy manao hoe ny romanina, ny amperora romanina dia sady tompo Andriamanitra, fa ny kristianina de manao hoe Jesosy rery ihany no tompo. Ary zay ny dikan'ilay reo fanekem-pinoana be dia be, fanekem-pinoana voalohany raha teo ao amin'ny testamenta vaovao de hoe Jesosy no tompo. Ary dia lasa fanekem-pinoana ny ainana mandrakity moa ny androany hoe Jesosy no tompo. Misy heviny ara-politika, misy heviny ara-panahy mihitsy ny hoe Jesosy ny tompo, Jesosy ny mpanjaka. Eto nefany hoy filazan'ny Lukas raha mitantarana ny apôstôly izy, ary azavain'ny Flavius Joseph fa i Agripa voalohany tena nandra-tena ho Andriamanitra, naka ny voninahitr'Andriamanitra, naka tahaka ny nataon'ny amperora romanina. Ary dia izy anefa jiosy, izy anefa marina fa tsy tena jiosy firazanana loatra izy, fa mpanjakan'ny jiosy izy, mpanjakan'ny jiosy izy nefa nanandratra ny tenany ho Andriamanitra. Izany hoe mifanohitra tanteraka mihitsy tamin'ny didy folon'Andriamanitra, didy voalohany sy ny didy faharoa, dia avy hatrany dia nodikain'ny Herode Agripa voalohany teo anatrehan'ny rehetra vahoaka zay naino azy, fa betsaka ro mpandokandoka azy, de nanjary tezitr'Andriamanitra. Hoy ny filazan'ny Lukas, satria ny vahoaka de niteny mihitsy manao hoe feon'Andriamanitra zany, feon'Andriamanitra zany. Zany hoe ireo olona ataontsika hoe mpandrobo, ireo olona zay mpitehaka, ireo olona zay nyaino ny kabarin'ny Herode dia nametraka azy hoe Andriamanitra ianao, Andriamanitra ianao, feon'Andriamanitra zany, satria nanandra-tena Herode. Ina ny hevim-panary afaka malala ho tsika manao hoe tsy akasitrahan'Andriamanitra ny fieveran'ny olona na ny fieverantsika ny hoe rehefa am'izay fahefana omen'Andriamanitra antsika de tokony tsy adino tsika mihitsy fa fahefana indraminy zany. Azon'Andriamanitra omena ny olona rehetra ny fahefana arak'izay fanomezam-pahasoavana tian'Andriamanitra, saingy zao kosa tsy azon'Andriamanitra esorina amin'ny olona kosa amin'ny fahefana zany rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fomba hitondrantsika ny fiainantsika arak'izany. Fa ny faharoa de zao koa, tsy akasitrahan'Andriamanitra mihitsy ny fisalorana na ny voninahitr'Andriamanitra, ny fakana ny toeran'Andriamanitra. Tsy akasitrahan'Andriamanitra. Betsaka ny olona manodidina izay mampirisika antsika, mampirisika ny olona, mampirisika ny fiarahamonina indraindray hisalotra ny voninahitr'Andriamanitra na handrombaka ny voninahitr'Andriamanitra, fa tsy akasitrahan'Andriamanitra. Ary dia izay rehetra manandra-tena ho Andriamanitra, izay rehetra mandrombaka ny fahefan'Andriamanitra de zao tsy maintsy miafara amin'ny fahafatesany zany hoy Liokeo, ary miafara amin'ny fahalovany zany hoy Flavius Joseph, ilay mpahay tantara nanatrika ny zavatra rehetra nitranga tamin'ny taonjato voalohany. Mitaky inona zany eto Lioka raha mitantara ny asan'ny apôstôly toko faharoa ambin'ny folo ity? Mitaky fanetretena, mitaky fiainana miaraka amin'Andriamanitra, mitaky fanafoana tena mihitsy ary. Betsaka ny olona zay tahiny Andriamanitra, betsaka ny olona zay asondrotr'Andriamanitra, betsaka ny olona zay mahatsiaro ny fahasoavana, omen'Andriamanitra fahasoavana, saingy zao indraindray manadino an'Andriamanitra. Ary tsy vitanio manadino Andriamanitra fa nandray manandra-tena mihoatra no Andriamanitra azy. Afaka malala manana fanetretena amin'ny zavatra rehetra zay atao, toy ny soratra masina hoe aoka hanetri-tena eo ambany tana maherin'Andriamanitra. Am'izay rehetra ataontsika de zao aoka hatsiarontsika fa pindrana. Zay zavatra rehetra eo amintsika
de indramitsika avy amin'Andriamanitra avokoa, na fahasalamana io, na voly io, na hery io, na tanjaka io, na inona nina de zao zavatra indramitsika amin'Andriamanitra. Ary satria pindrana isika de tsy maintsy mbola ampamoahan'Andriamanitra ny am'izay zavatra ny tantanantsika ireny ny zavatra ndramitsika tamin'Andriamanitra ireny, na fahefana io, na voly io, na fanomezam-pahasoavana io, de zao tsy maintsy mbola ampamoahan'Andriamanitra ny am'izay ny ndramatsika nampiasantsika ireny zavatra nampindramin'Andriamanitra atsika ireny. Zay no antsoina hoe fitsarana. Ny antsoina hoe fitsarana de ampamoaka ataon'Andriamanitra hoe nampindramina anao ty fanomezam-pahasoavany ty, nampindramina anao tsy nanana an'izany ianao fa nomenanao kosa ty mba ampiasainao de nampiasainao tamin'ny inona ary le izy. Fa ny faharoa de zao manana fanetretena io tsika teo, manana fanetretena. Ny hoe le olona manetretena de zao olona mahatsiaro hoe izay rehetra eo aminy de Andriamanitra nanome azy ary de mampitombo ny talenta izay nomen'Andriamanitra atsika mandrakariva. Vavakitsika tompo am'sotranao zahay noho ny amin'ny soatra masina zahay mampianatra anay fa tsy akasitrahanao ny frériana, tsy akasitrahanao ny fieboebona, tsy akasitrahanao ny fiheveran-teny ho zavatra, indrindra tsy akasitrahanao ny fanaparana ny fahefanao Andriamanitra amin'ny fahefan'olombelona. Tompoa de manafatra anay ianao mba hanana fanetretena mandrakariva. Mampatsiaro anao fa izay rehetra eo aminay de indraminay aminao. Na inona indraminay aminao. Dia ampianaro ho mpitantana mahay izay tompo, ho pindrana mahay mamerina aminao izay indraminay, mba ho fifalianao ny fiainanay. Makivaky izao andro alarobia zao sahady zay tompo, dia taio mba ho fiainana feno fanetretena ny tontolo andronay, ny fiainanay isan'andro. Raha koa ho fe am'rahan'i Jesosy zay raha tovy mianatra manaradian'i Jesosy amin'ny fanetretenany, amin'ny fanafoanantenany mba ho voninahitra ao sy fifalianao zay rehetra ataonay. Am'izay rehetra mampamiratra anay tompo, de azy izay nomena voninahitra fananaranao ihany. Am'izay rehetra fahendrena, fahazavan-tsaina, fitahiana, fahasoavana omena ao anay de zao azy izay nomena voninahitra fananaranao ihany. Fa ataovy matoky miankina aminao mandrakariva zay ary mampianara anay mba hanetry tena tahaka anao Andriamanitra. Misaotra tompo anay io noho ny fitiavanao anay ary misaotra no am'izay rehetra nomenao anay ho tantananay. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen.